fandarana isika samy isika. Fandarana vokarintsika samy tanora ary natao hifampitaizantsika samy tanora. Fandarana isika samy isika iresahana manokana ny zava-misy eo amin'ny fiainantsika mba ahatonga antsika aharitra sy hivelatra amin'ny fanarana ny tompo. Arahinao isaky ny sabotsy arivo eto amin'ity onjam-peo maminao ity. Misaoran Jehovah ary fanaiko ary zay rehetra atao anatiko misaora ny anarany masina. Misaoran Jehovah ary fanaiko ary aza misy adononao ny fitahiny rehetra zay mamela ny elokao rehetra, zay manasitrana ny aretinao rehetra, zay manavitra ny ainao tsidina ny andavaka, zay manarona famindrapo sy fiantrananao, zay mahavokisoa ny vavanao, ny fahatanoranao mody indray toy ny any voromahery. Jehovah manao fahamarinana sy fitsarana amin'izay rehetra ampaoriana. Efa nampafantatra ny Mosesy ny lalaka-lehany izy, ny zanak'Israely nampahafantariny ny asany. Mamindra fo sy miantra Jehovah, maro-po sady be famindrapo izy. Tsy mandahan-teny mandrakariva izy, na mitahiry fahatezerana mandrakizay. Tsy mba manao antsika araka ny fahotantsika izy, na mamaly antsika araka ny helontsika, fa tahaka ny avon'ny lanitra ambonin'ny tany no aben'ny famindrapony amin'izay rehetra matahotra azy. Tahaka ny alavitry ny antsinanany amin'ny andrefana no alavitry ny anesora ny fahotantsika amintsika. Tahaka ny fiantrany ray ny zanany no fiantrany Jehovah zay matahotra azy. Fa izy mahalala ny toetsika ka mahatsiaro fa vovoka isika. Tahaka ny ahitra ny andron'ny zanak'olombelona, tahaka ny vonin-javatra ny tsaha ny famonina, satria tsofiny rivotra izy ka lasa ary tsy mahalala azy intsony ny fitoerany. Fa ny famindrapon'i Jehovah dia hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay amin'izay matahotra azy, ary ny fahamarinany miantra amin'ny taranaka, dia amin'izay mitandrina ny fanekeny sy mahatsiaro ny hankatony didiny. Jehovah efa nampitoetra seza fiandrianany any an-danitra, ary ny fanjakana manapaka izao tontolo izao. Misaoran Jehovah ianareo anjeliny, dia ianareo izay mahery indrindra sady mankatony didiny, ary miaino ny feon'ny teniny. Misaoran Jehovah ary miaramilany rehetra, dia ny mpanompony izay manao ny sitrapony. Misaoran Jehovah ny asany rehetra eran'ny fanjakany. Misaoran Jehovah ry fanahigo. Misaotra anao zahay Jehovah raio, valeny beny fitiavanao. Aizina no hitako hatramin'iza, fa indro mazava no nabosaka. Raikio ode raikio iana, raikio me fiantriana, apetrako ny foko ry Jehovah o, hankato ny didina mandrakizay. Fanino ny tongotro ny teny
anako ampiga sy eriko ny tenina famojena sy fiarovako raikio ode raikio iana raikio be fiantriana apetrako ny foko ny Jehova ankato ny didina mandrakiza Tupo fanjanayana mepeza hanupo zawani wiza mahantra ny tany sy maizinako baiboly no anazava sy anaso oavy matokiana fadeso no manambiana ilaza sy Yesu azeverina fa Kristy no momba anao mandrakiza oavy matokiana fadeso no manambiana ilaza sy Yesu azeverina fa Kristy no momba anao mandrakiza misaotra anao tokoa izay Andriamanitra satria raha toy izao ny fiainanay dia noho ianao aizy na ny ainanay fahiny fahazavana ny naposakao fahatsompanantenana no ny ainanay fa fanantenana no asehonao anay isanandro alahelo matetika no asetry ny fiainanao anay fa ianao kosa mitondra ny fifaliana ao aminao tahotra no manjaka eo amin'ny fiainanay fa ny fiadananao no tianao hitoeranay iainanay dia misaotra anao mankalaza anao manome voninahitra anao tokoa izahay ny amin'izany fahatsaranao amin'ny fiainanay izany dia apetrako am-pelantananao indray ny fiainanay arizao fandarana iarahanay izao dia aoka ny fanahinao elo lalana any ampon'izay rehetra manaraka izany mba tsy ho fahazarana fotsiny ihany fa fotoana manginao sy tenenanao amin'ny tsirairay avy aminay izao fotoana izao ny anaranao Jesosy Kristy Tompo nanaovanay izany vavaka izany sy ametrahanay izao fandarana izao amen. Iamanao ny tompo amin'ny fanahinao any ny fiadanana amin'Andriamanitra ray Jesosy Kristy tompotiantsika. Misaotra tompotsika raha mbola mety tongonandro fahavelomana tonga eto amin'ity trano ity satria manana etaeta izy fa ny tompo manana planina tsara ho amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Amin'ny herinandro ity isika dia resaka momba ny an'ny atao hoe fanasitranana ny ratra anaty. Iza mahatsara tena maratra atsangano ny tompo mamoa ambany ao za tsy tena atsangano ny tana fa tsy fampijerijely fa ndao hoe notesta kely raha hita hoe tena olona sitrany ianao ndao ary mandetso awa fa nahazo namana tikikelytsika senao na tsika senao nahazo ve eny a
tsy tokoteny ty manko tenena zavatra anakoho tsara mombanao tenena amle olo tenena zavatra tsara anakoho mombanao amle olo ohatra hoe za mahay na hoe za tsarakarena na hoe za tena be fanefena tsy fantako laza zavatra koho tsara mombanao ao any tao hoy any fa zatao belehibe zao de zao zay raha fantatrao olona tsy fantatrao a nytenena zavatra koho tsara momba azy zay fantatrao na hitanao tao zao tatao resaka momba ny fanatsitranana anaty isika de miolona sitraka de azo tsapahitana amin'ny fiainany ty ivelany zany ny afantarana fa sitrana ny olona anakay de samy tondra ma izy azy ary samy teny momba azy rehefa maratra ny olona anakay sarotra ny teny momba azy hita moa fa zavatra tsara eo amiko fa vatena za tsy teko mety za tefa zao maratra ny olona anakay rehefa tsy mahay mijery tsara ny ary tsy mahay miteny zavatra tsara momba ny tena fa maratra koa ny olona anakay rehefa tsy mahay miteny zavatra tsara momba ny hafa tsy mahay mijery zavatra tsara momba ny hafa tsy mba mampisolomaso vers correcteur fa manao lunette de soleil fa izy natao jejereny maratra ny olo rehefa misy miteny zavatra tsara momba de tsy mahay mandraiky monjany tenena fa atsaka hoe mombany zay hoe ka misy zavatra miteny tsara mombany mba hampamantarana fa maratra ny olo rehefa tsy mahay miteny zavatra tsara samotsika oma izy azy ary tsy mahay mandraiky fijery de afa mifanentsika am'izao séminaire zao de tsisy miala eto raha tsy mahazo fanasitranana afamondono sady zany de fampidirana no ataoko androany a fanaotsika nao eno mamaka anakay mira tsy hoe fanetsemana fotoana fa mira tena famelomelomana ny fanana nao atao tsiritsiry any you
miaraka miniarotoako manolo te naoliovina manolina minaoni finoako natoni votina bibilika navelana yatefawaku nisubina namamibitika Isaya Eva Yaduvanatu Zamelakana Zesoso Natimana Itanaku Kaituti Kututisha Wanena sifananaku Kamananane Samua Waliana Lututiku Atunyatu Yakamina Iraitu sadisutiku Nifauta Nizai maneta Katoma pisara Taia mina Nyaivaru Zandretwa nirina Mahasu aku nifiana mauva Uana sinu mendikawana Mauvunina itaurira situ Zafanulu Rantena kuisa Apiwa haifikita miyakuku Zamelakana Zesoso Natimana Itanaku Kaituti Kututisha Wanena sifananaku Kamananane Samua Waliana Lututiku Atunyatu Yakamina Iraitu sadisutiku Talagsika Zany fanelinay Andriamanitra iovanjinao indray hanasitrananao anay fa manana niza moa zay fa ianao no tomponay ianao no mahalala ny fisainana tsiray avy eto ary mahalala ny antony nahatonganay eto niangatanay aminao aoka ilay fanainao mpananatra pampahelo mpitaridalana mpanontsaina hiasa mahery ny tsirairay azy ka andraisanay fanavaozanao aminao fanasitrananao aminao zao fotoana tokanay eto amin'ity trano ity zao da mpanjina zay feo rehetra tsy avakonao aty anatinay mahatonga nay tsy adreny feonao fa mitenena aminay tompo amin'ny fombanao amin'ny Andriamanitra anao. Amen. Hoy Jeremia, Jehova sitranao dia misitrana, vonjeo dia
fa ianao fidera ary izany tianao ohatra ny jeremia zay tianao ohatra ny jeremia dia nao miara manonona mafy io antsoantsony jeremia io manao hoe anio isika dia manao fampidirana ny amin'ny atao hoe séminaire ny fanasitranana anaty ty fa inona no mahatonga antsika nao an'izany misy anankidimy ny antony voalohany a dia ampatsiarovana sy ampahafantarana antsika fa tena misy miratra anaty ary tena manimba zavatra betsaka na ho amin'ny fisainanao na ho amin'ny fisainany manodidina anao ny ratra ao aminao misy io tsy azo dina fanina io fa tsy maintsy atrehina io dia mpamotsika dia hijery maratra aveo sa maratra aveo vato sa olona maratra aveo zana sa maolona maratra ny ray aman-dreny sa zay nenakavy mihitsy no manino maratra dia manjary misy fiatraikany eo fisainana iny izy ny antony faharoa ihany koa mahatonga antsika anao an'ity séminaire ty a dia hijery hoe inona ny antony mahatonga ny ratra inona ny mahatonga ny ratra eny ao anatin'ny fiainantsika dia inona ny fiatraikana ny vokatray ratra eo ny fiainan'olona anankiray tsy tongatonga ho azy ny ratra tsy aretina mifindra io fa aretina mifindra tsy aretina mifindra io fa aretina afindra dia jeretsika ny antony mahatonga zany ny fanteko dia zao mba hatonga antsika ihany koa azo fihetsik'olona anankiray maratra dia netsika mijery olona anankiray dia vetsika fa olona normaly kanefa ny olona maratra dia olona anormaly ary efa tsy azo mafitsetsika ny olona maratra dia vo mainka anao mety manino mandratra azy zany zao vo tamin'ity farantiana anaty ty teny zany manary ny papa zanaka izy velarosana mino ao zavatao matory izy dia tsy tafatsangana zay anao zany tsy mipaopaoto hoe lehibe mizotsany olazavalany marary manino fa anao any izy aika efa jerena tokoa vilana ny dia tena droany le natao na mijerena natao raha teo hoe vilana ny colomne efa raha jerenao ty ivelana ohatry ny olona manino tsy manino fa mahatonga antsika anao anty koa dia mahatonga antsika tsara fa maninona ny olona anankiray te oatra an'izao manino izy no manao manjary fomba fietsy na fanao dia mahatonga compréhension hoe olona maratsy te noho izany taotikapaka drastikany fa sao dia anao koa miditra amin'ny aretina mahazo azy ao ary ny faefatra dia nampolona say atsika ny ratra ao anatiny ka hiteny maratra dia voasitrano ande vonjeo ande vovonjy fa be dia be ny olona maratra nytenefa ina problème tsisy problème dia mividy sorte t-shirt mihitsy izy misaoty hoe no problème mais là dedans il y a des tas de problèmes fa rehefa manaiky hoe maraky ianao dia afaka misitranao anao ary mifaty farany a mba hatonga antsika olona tompona ndraikitra tsy anana fiainana mandratra ny zay mahatonga antsika nanao an'ity ny olona rehetra zay manatry le zao fotoana zao mba tsy olona mitondra ratra ho amin'ny manodidina azy
samihafa ihany ko eo manodidina azy. Ireo mampinanako dimy ireo a mahatonga antsika manao izao semiena zao. Fa ny androany dia ho jerentsika hoe inona ny atao hoe fanasitrana ny ratra anaty. Inona ny atao hoe fanasitrana ny ratra anaty. Teniteny a ilatsavantsika miverimberina foana teny hoe ratra anaty ary fanasitrana. Ao teny miverimberina foana mandritriny seminaire ratsika ty. Inona le ratra? Ny ratra raha tenenina miteny efa fantatsika ihany dia azo tamin'ny sy famonana na kapoka ny anjady na voadonina zavatra ny olona anakay na voakapoka ny olona anakay dia nanjarana nino na ratra. Fotrany io ratra anakay voadonina tany ianao dia nandalo miteraka ratra teo amin'ny fiainanao. Ny ratra dia zao hoe vokatry ny zavatra misy na ny mihina natao na tsy fidiny. Zay ratra vokatry ny zavatra misy na ianao mitady le izy dia na ratra na zavatra tsy fidiny teo aminao na paratranao. Abetsaka ny olona paratra tsy fidiny. Ary le sasany any voatra mikipo dia naratra tsy fidiny. Be voka leleny toa be voka afa malaka tonga dia poentina atao anaty natao foana le zaza. Tsy bienvenu a bienvenu tonga soa fa voatany dia tonga dia midina atao fikipo satria tsy tratra 500 vraiment le reny 5 minutes de plaisir, 9 mois de grossesse, un bébé repris. Sfidiny le zatra naratra fa tany izy dia naratra. Fa misy koa belibe olona tsy fidiny taminy lay ratra anaty fa no natao manodidina azy. Fa misy vokatry inona mihitsy natao namparatra azy eo amin'ny fiainana. Ny ratra dia misy vokany foana. Tsy fitosany fanaitaina le ratra ety ivelany tahaka ny hoe tataka anaty mararina manaitena any anaty any fa tsy hitety ivelany. Misy vokany foana ny ratra. Fa rehefa mbola ratra ny nofo olona monga ihany no mitsabo azy isorana pomady maka betadina fa ny ratra anaty dia tsy vitara ihany mitsabo azy dia mitsiny taona ny olona voasitrana tsy moka ny maratra. Ary inona le tiantsika lazana hoe anaty rehefa anaty dia mifanotra mihitsy zany ivelany mazavao. Tsy ratra izy ity ivelany fa ao anaty tsisy pahitao. Ny anaty dia manambara zava-mihafa tsy tamaso. Ary matetika misy olona hitanao ohatrany mijoko rindrarindra be eny aminao eny fa olona maratra. Be olona maratra mifanenasenatsika. Hitanao hoe izy hoe ahoana ho ny ampahafantarana hoe maratra ny olona anankiray. Inona lay mampahafantarana na le indicateur na le symptôme na le soritra rehetra ahafantarana fa marary ny olona anankiray. Fa zao a ny tena mahisy azy atsika tsy lay ety ivelany eo fa lay ao anatitsika. Ny mahisy azy olona anankiray tsy mifahatsarany akanjo anaovana fa le homme intérieur. Mba ho avosina lay tena tsika izy ao anaty hoy Paoly. Ny mahisy azy olona anankiray ajery olona anankiray ianao a tsy aza jereny ety ivelany. Azany hoe natonga ny Andriamanitra teny samosamo hoe aza mijery tsangana na ny atsarata reny fa tsy taka
mijery ny olona mijery n'andriamanitra, fa ny olona mijery miseho ivelany, fa andriamanitra mijery fo. Mahisy azy anao dia hoe olona ao anatinao hoe en intérieur. Ka iza no ahitaneo? Ianao ihany. Ianao ihany no tena mahita ny fiainanao. Fa be dia be ny olona manao cinéma fiainana. Masika daholo fotsiny fa tsy tena izy. Azany olona maratra. Anaty fa samy amintsika resaka fanasitrana. Ny fanasitrana dia zao hoe famerenana n'ilay olona amin'ny fiainana salama. Ohatr'izao ny olona rehefa marary dia averina ho salama, dia ohatr'izao izy rehefa salama. Ny olona rehefa marary dia tsy misy fifaliana, taraina lava, miketrona lava itarehany tsisy. Ka ivolana latsaka kely zay ka izotaneko ny tany izana mpanakay ndraiky io. Tena hitako hoe nalahelo satria rehefa marary tena tsy io hoe olona dina mihitsy be tena marary lety, tsy manana joie de vivre. Azany ny olona rehefa maratra, fa ny fanasitrana dia famerenana le joie de vivre eo amin'ny olona anankiray. Ny fanasitrana dia fahalalana na famenana iny fanaitaina. Marary asoanina aloha fa be dia be koa ny fiainan'ny olona manaitaina. Be dia be ny tokantrano manaitaina. Be dia be mivady manaitaina. Dia sitrany mety ivelany fa maratra foana ny ao anaty. Mitanjony fanasitrana dia mba ho lasa olatra lay naratra. Ohatran'ity zao tena be koty marolaka taminanao baolina taloha dia maratra foana. Fa io savony foana hoe naratra, fa io na takana tsy maratra tsony. Dia ohatr'izay koa ny fanasitrana, tsy adinonao le zavatra fa tsy mampaninona anao tsony. Tsy hoe adinonao hoe tsy misy zany fa tsy avonao hoe misy zany fa tsy mandratra anao tsony. Zany natao olona sitrana. Fa misy ankizy maratra dia zany resaka dada zany tsy fanao firy-tsony. Aza mierikerika dada hafa ianareo. Any ampitan-dranomasina zao dia tsotsotsotso zany atao hoe fête des pères zany. Fa inona no solona le fête des parents? Satria manino raha ataonao le fête des pères be dia be ny ankizy manino maratra satria tsy manana dada, tsy nahita ny dada. Dia zany nahatonga ny renina be lehibe reny hoe paparoté. Dada malalatsy tsy mitondrindra lazalazao aitsareny misy anao maratra. Fa misy olona fantany fa laozany dada nisy rehefa sitrana izy dia tsy mandratra azy tsony amin'ny resaka momba zany azy. Azany tamosika tsy hoe foana le taloha fefa lasa olatra lay taloha. Ary ny fanasitranana dia zao fananganana indray ny fiainan'ny olona anankiray. Fanangana ny fiainan'ny olona anankiray. Tamosika ho atsakan'Andriamanitra ny fiainanao izay mety miaina ao anaty ratra. Ireo natao ny fanasitranana rolo ho esantsika, fanasitranana ny ratra anaty. Ny olombelona manko mizara kely, ny vatana, ny aina ary ny fanahy. Dia anton'ity aina ity no misy an'ilay ratra anaty.
anatin'ny aina misy ny anatra anaty, dia ao anatin'ny aina misy ny saina, ny fihetrepo, ny finiavana. Ary ao anatin'ny aina io ny sakafo ny saina, ny miasa, ny fianarana, ny fitiavana nataonao no mandranitra ny saina no salama. Ny sakafo ny fihetrepo dia fitiavana, ary ny sakafo ny finiavana dia ny discipline, ny autorité, ny règle. Reny sakafony finiavana. Rehefa misakafo dia manana bonne volonté ny olona, fa zay miteraka ratra indrindra amin'ny olona le ratra anaty dia ny fihetrepo, ilay fitiavana. Amin'izao fotoana manko ny fitiavana, les mots d'amour deviennent des mots d'amour. Les mots d'amour MOTS deviennent des mots d'amour MANX. Ary be ny olona maharitra ny fitiavana amin'izao fotoana, na olon-dehibe na ankizy na zaza, dia betsaka ny manefana maharitra anaty. Dia ao anatin'io zany no resahantsika io, ato anatin'ny aina dia le ratrapo mianjana itsika ho fiaina. Dia misy fiantraikany amin'ny fomba fijery sy ny fifandraisana ny ratra anaty. Rehefa maratra olona dia misy fiantraikany amin'ny fomba fijery tena, inona moa izay zaka mahotro olona, zaka mahoteny tsy miaina. Misy fiantraikany amin'ny fomba fijerinao tenanao, misy fiantraikany amin'ny fomba fifandraisanao tenanao, manjana tsy mivaka mitsolo amin'ny fiaina. Rehefa maratra olona dia misy fiantraikana fifandraisana amin'ny fomba fijery hafa, satria tsy resaka amin'ny intsony. Iny ve fantatra reny dia misy fiantraikana fifandraisana Elizabety fomba fijery izy Andriamanitra. Fa misy ary Andriamanitra manombotra zao fiainana. Tsisy zany fitiavana na nina maty mananaina, fitiavana na nina saraka ny ray aman-drenay. Misy fiantraikana amin'ny fijeren'Andriamanitra rehefa maratra ny olona. Ary misy fiantraikana fijerena nina mihitsy ny fiaina. Tsisy mahafinaritra anao mihitsy ny fiaina. Dia amin'ny farany anao tena tsy mahazaka soletenao hoe rilivatinino aizako nienao misy fiantraikana. Rehefa maratra izy dia misy fiantraikana amin'ny fomba fijery sy ny fifandraisana. Dia tadidrio fa ny mamparikidy ny fiaina dia ny ratra anaty. Ny fisimbola mbola zaka ihany, ny tsy fisimbola mbola zaka ihany, fa ny fisina ratra anaty tena mamparikidy ny fiaina reo, mamparikidy ny fiaina reo. Azay mahatonga manao fampidirana ety ambonivoany hoe tsy sitrak'Andriamanitra ny ainanao anatin'ny fiainana marikivy. Ary rehefa marikivy ny fiainanao dia nao to dia marikivy. Fa tsy zany ny planin'Andriamanitra ho anao. Fa ny planin'Andriamanitra ho anao dia izao avy ananany fiainana sady ananany be dia be, fiainana be dia be. Noho izany ny namana zao séminaire zao dia natao handiniatena. Ary rehefa mihaino anareo dia ny tenanareo no jereo. Fa zany tsy hoe teny mianina mihitsy zany, raha matety mampiny zao Andriamanitra tsy diso mitondra anao teny. Dia mandeha Jesosy avy teny am-lalany Jeriko. Rehefa nandeha izy dia nahita Lazarosy
dina faingana ianao manina za teny mitantany ilaza oso dina faingana ianao fa zaka ioso ny tokony hoe andriamanitra tsy diso ianao mitino eto tsy ny vadinao tsy ny zanakao tsy ny ray aman-drenao fa ianao ianao mitino sotrano mba hanasitrana ianao mitino vonjeny mba hitondra famonjena ho an'ny hafa di androany a rehefa maratra no nanakaina marary a dia tsy maintsy fitserina mony mba hivoakany mba haniny hositrana dia mialatsika fa tsy oma zavatra rezako aminareo androany sy lavitra mety hitomany ianao fa mahazo mitomany fa zatantsona mitomany fa vo mainka andratranatra kanefa tsy teraka fanamenoatena mitondran'andriamanitra anao eto fa andray fanasitrana aninona zafady fa tsy aniny nanamelo tena nanamelo kany fa ny fiatraikany ratsanaty efa tsy misotrano dia zao maratra dia manjary mandratra maratra mipolanakay dia manjary manino mandratra sokafa ny baibolina avao dia nisy izy toko fafito amin'ny telopolo iarahantsika mamaky amin'ny ananatompo amin'ny tanralainy fa josefa notiny rainy ohatra n'izy mralahy avy dia nankala azy indrindra izy ka tsy nahazakanao teny tsara taminy ary nanonofo josefa ka nambarany taminao ralainy dia vao maika nankalany azy izany fa efa laza taminy izy hoe mba enikeny angeny izao nofo izao hoe indrona name amboara-tany an-tsa izy ary indro miaraka ny amboarako sady nitsoro ary indreo lahatra manodidina kosa ny amboarinareo ka ny akoka teo natiany amboarako ary hono ny ralay taminy moa anjaka aminay tokoa va ianao na napaka aminay tokoa va ianao ary zany nofo ary zany nofo misy teny izany dia vo maika nankalany azy resaka ratra ny mpiraitako izy ty josefa tia midada manina sy ny ten'andriamanitra mihoatra mono tena rahalahy tena ninona le rahalahy naratra azavatra naratra ary efa naratra dia inona zavatra mitsapa avy eo miteny josefa satria nolona sitratsy samyteny samanino milaza ny maizy azy fa rehefa miteny josefa dia nolona maratra tsy mahay manino mandray ny teny ataony olona fa vo maitra nanina ry zalahy maratra dia nierijerena ho tsara rehefa maratra ny olona dia manjary manino mandratra fa inona nataony zalahy rehefa avy eo iny josefa vo hita zalahy zao iny tao faizina vo tonga dia manino sotosotoany zalahy akanjo vidiny-dada mampiavaka azy dia tsy vita sotosotoany tany akanjo fa nalay zalahy nokaka atsika tao anaty lavaka dia nataminy zalahy na tsy totao anaty lavaka fa tsy vitany matsiny fa natamina ihany ndraiky efa gano nalefa namidy ho andefa misohony ny akanjo nalatsa tao anaty lavaka fa nalatsa misany andefa satria nanina le mahita fotapony naratra
tena janona eny nandratra ray aman-dreny ndraindraiky fomba fitaizantsika ry zanatsika no mahatonga nikizy mifankahary ndraindraiky misy zanakatiana zanaka tsy tia dia mahatonga mianakay lasa misotrosotro toka iny tsy mahavita fianarana iny satria natsiavo antony sentiment rejet anatsiavona iny voilika atao anatin'ny raitavona dia nanatra dia mandratra amin'ny fomba rehetrarehetra na fietsy na fiteny na zavatra atao ka ny ao an-trano dia mare aripa alainy dia lasa izy miseraka sera izy daholo ty zavatra rehetrarehetra ao an-trano ty amidiny satria olona manenina maratra ray aman-dreny tandreny fandraindray natao ray aman-dreny tamin'ny fomba fitondrana zanany no naparatra ny zanany indrindra ho fa l'enfant du milieu zareo hoe l'enfant du milieu e dia hoe l'enfant du milieu no vilana le zanaka eo ampovoany zany ki le ramato na le vavamato dia ki le zanakindrindra le farany dia ndraindray voteny foana dia izy mamanianana dia izy zany lava misy malala mitondra zavatra le misokona lele zatra fa l'enfant du milieu aty dia maratra io dia rehefa aveo maneno mandratra miraitako rehetra ko rehefa aveo dia miteny hoe tsy ho lehibe anga naratra miraitako tamin'ny josefa dia efa tsy sitrana dia manjary maneno mandratra be dia hoe ny olona naratra alohan'ny fanambadiana dia nanambady dia olona naratra niditra tao fanambadiana dia manjary manina ihany ko mandratra ny vady mandratra ny zana satria mal-aimé je suis le mal-aimé rehefa mal-aimé ny olona dia mandratra ilosaina rehefa tsy nambary fanasitrana rehefa tsotso maratra ny olona anakaika tsy nambary fanasitrana dia danger public ny fiainany olona tena danger public ny fiainany satria manino lay ratrana misavovy eo aminy a dia lasa mavita zavatra tsy eritreretinao iny olona iny fanadiadiana natao raha makao amin'ny brigade de meneur ianareo dia reny ankizy manao fugue mandositra ray aman-dreny reny ankizy mangalatra reny ankizy mandy atabatra reny ankizy mpamonona aty amintsika efa mavoko forosy fa any amin'iny avaratra iny tena enjana hoe vao tamin'ny soviety ankizy manomboka 7 ans 8 ans no mpangalatra miditra trano satria zaza maratra dia lasa danger public ny fiainana manimba fiarahamonina ary mampiatreka hoe tena mahavita zany hoe ankizy am'izao fotoana dia satria ankizy naratra dia tsy matahotra manao kamikazy ny fiainana na manina faty azy na mpanina azy na mpikatra azy tsy raha iny eo misainana rehefa maratra ny olona dia lasa mitondra moza ho an'ny fiarahamonina hitatsika Genesis toko fa 4:30 ny andiny fa 5 sy ny faha 6 vakiko amin'ny anarany toko hoe amono tamin'ny andro fahatelo efa ilaina ranomasina izy ireo dia samy mitondra ny saba ny zanany Jakoba roalahy dia Simeona sy Levi anadahiny dimy
ka niakatra saisay tao an-tanàna dia namono ny lehilahy rehetra tao ary amora sekely zanalahy dia novono tamin'ny lelan-tsavatra koa dia naka ny dina tao an-trano sekema izy ka lasa mandeha. Ainareo ny tantara io? Ainareo ve ny tantara io? Fa zay ito akatsy ainareo. Dina ny zanaka vaviny Jakoba ankoatran'izy 20 lahy. Dia dina tiany zanaky sekema, tiany zanaky Yakoba sekema zany zanaka. Dia efa tiana dia inona nanao firaisana fa alohan'ny fanambadiana izy. Fantatry ny anadara, tezitra be ny anadara, ao na ny anavavinay ataona zany. Lehilahy nefa tiany izy, dimy dia teny tamin'ny tata-dada taona natao vaditsika, vadiko iny. Dia nandeha tany izy. Manakavady azy a dia nanaovany zanaky Jakoba matetika nao mondomena azy dia teneny zao anefa anambady eo nareo tsy maintsy foraina daholo, zany hoe tsy maintsy atao didimipotra daholo satria zany mombanay zay tsy maintsy atao didimipotra tsisy zany didipotra zany didipotra zany tamin'nytenaka didina ny fotra fa rehefa nalehilahy didimipotra dia natao didimipotra daholo. Tamin'ny fotoana anankiray tao hoe fotoana mampahary izy rehetra dia tonga amin'izay zanaky izy Jakoba teny vonongo zalahy tena hoe masakra atao an-tanàna. Hitanareo ny olona rehefa maratra tena mahavita zavatra tsy azo eritrereto. Lasa danger public. Jereo hoe efa misy maratra ao an-trano hoe danger public, mandray azy zany sasany. Tsy ataoko ankeo. Tao ny vehivavy koraisiny fa veresiko kely. Alaina vy atoatoaka be danger public. Voaka mivelana vao mainka gidrana. Rehefa tsy sitrana ny olona maratra dia lasa danger public iny. Azany masaboiny zao zay miny an'izao anahoana ny taranaka. So dia taranaka olona maratra dia lasa danger public. Voaka boky titre amin'ny gazety amin'araka fa reny tsy tonga ho azy ary nay tsy fidy no an'leo fa nahay ratra tao anatiny no nampomasina vita an'ilay. Hitantsika ihany koa miratra rehefa tsy misitrana dia manjary masika tsy mahay fandray manolana ny olona lay. Masika tsy mahay fandray manolana ary be dia be ny olo zany voakitiana kely dia dona amin'ny plafond. Vao miresaka kely dia tsy mahay raha tsy mikitakita. Anitra samy resaka amin'olo vao mialana tonga dia mitsotsoka daholo io. Rehefa maratra samy resaka amin'ny zany mama teneno zao dala teneno teneno ka mampieritreritra mampieritreritra. Rehefa maratra dia masika fitenenana. Ao amin'ny baiboly ao Samuela voalohany toko fahadimy amby roapolo toko fahatelo ka hatramin'ny fahadimy amby roapolo. Vakeo rehefa andetrana ao io tantara manontolo dia tantaran'ny Nabala vadiny Abikael. Dia Nabala mpalaka ena be fa vady mafimafy. Iena tsy mba vendredi magnifique fotsy fa lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, magnifique.
nabalany tsy asatra izy amyla nanatra filazam-pandinitra dia zao hoe tsy mbanena nianaka tamin'ny dada sy reniny a io nabala io fa ny zavatra tena hita na ny ananany fotsy hoe nabala dika hoe nabala adala zay dika ny anana nabala adala dia isaky misy olona miantso azy dia le adala dia vomaika izy maneno adala tokoa tokony hitanareo dia nataony hitany olona tokoa dia tonga ny Davida teny hoe zao a mba misy sakafo mianamilako fantatro fa manana ianao fa ao tonga rehefa tonga fitondrana dia tsy adinoko anao izy ny nabala izy amizay Davida satsane nanatso rehefa fa mianzany zay miverinareo tsy mila loa dia ny vatany efa tsara falabe Abikaela dia Abikaela nanamitamitana teneny Davida tsy omenenao dia asa mieritreritra nenao fa iny ny adany dia zao mba teneko aza mba manambatrolona maratra ihany na bogosy ary na besosy ary aza mba manambatrolona maratra tena lazaitoanao zao fa mahaliza olona me tsy le hiverana fa le ny ao anaty manambady olona maratra fa mariazy nao mety fity be fa vetivety any mariazy nao mety tomobila be be manao cortège dia miklaxon dia milozina mihitsy noentinao dia miklaxon pipi fa inao maninona ny ampiasaina ny klaxon zay nanatra code de la route rehefa manino misy danger rehefa misy danger dia ampianina ny klaxon rehefa manambateza dia misy danger danger dia zao hoe tsy mora ny manambady fa mila mitandro fa emianazy vady rehefa manambady olona masika ianao dia maratra ny fiainanao ohatrany Abikaela dia nanatsy Davida ny olona ataony sy mivavana ataony dia ina nataony Davida napakely amizay nabala naripa mitateraka nabala mivonona ary tsy vita mivonona fa efa lasa tany izy dia ahoana ianao fa metiko ny tany tamin'ny Abikaela dia lasa vatiny Davida koa izy Abikaela vokatry nina daholo ratra tomisaina ratra tsosotranona dia mepita mitaraka mifandimy mepita taranaka mifandimy ratra rehefa tsy sitrana ary zany tena iza mandeha ary zany mahatonga re hoe zanakonona misaraka namatiana dia matetika misaraka rehefa tsy nandalo eny fa misitrana zanak'io olona masika dia rehefa manambady dia tena tonga bosy be ty tena zanakay mihitsy copier-coller mepita lahatra ary zany mila tandremana fa rehefa sitrana ianao dia mepita neny fa sitrana manina moa ny ratra anaty aretina manina areti mifindra ve aretina afindra afindranao le arety manina dia hitantsika tsara ny tantarany zanaky misy olona naratra teto amin'ny fiainana dia Davida olona naratra ary tsy sitrana raha tsy tany fahalebe azy mifofaty izy tena nyfanasitrana tamin'ny fiainana zany izy naratra foana
mbola kely izy defa nalatra zay se eto ty daholo ny zanakao nalatra daholo ny zanaka reo daholo siro vefa reo daholo oay aike mbola misy ray any izy tavidy tatra sentiment de rejet zaza tsy mba considéré natao otra iraikilana tsy fantatra koa fisiny ka efa natsona daholo ny zanaka de izy de iny tany vely tena reo hoe zanakao ka aika mo mbola misy ray atsoko izy naratra tamin'dada sy niny fa izy koa le lanan'iny nanao soa any saoly fa nataminy saoly nahatrany saoly foanany fiaina ary ipily saoly no tiany azo nyvonoana fa tsy nyvonoana fa mbola vomaitra nataon'ny saoly nahatrainy any fa tsy saoly any no naratra tsy tavita ihany naratra fa le mita tamin'ny zanany any keo ejerenao tsara efa netranao mamaky azy inona zavatra nitranga iaminona zanaky davida tamara zanaky davida rairay fa tsy ray reny iny aminona violany tamara demi-sœur naratra de nanjanona nina le zana nifandratra ihany keo hita ny Absalom zany de teneny Absalom mandinakindria tsosotrany akory a fa niteneny fotsiny le zany hoe le anabafy mandina fanadahandriany ke tsy maniny zany zany hoe natao ina le ratra novole fa tsy nisitrany aika izy nanao anio a maniny izy naratra be koa Absalom 2 ans taty ariny mbola maratry Absalom fampanatony aminao de niteneny dada anniversaire fa mba rehefa soty daholo zanakala rehetra de dada rehefa may aiza kosa fosode rehefa soty fa mba anniversaire koe de nalefa taon'ny anniversaire ny Absalom daholo zanan'la rehetra zanana Davidana fa ina zavatra nisy naratry Davidy de naratry Tamara de naratry Absalom de tao amin'ny fity amizay eo izy Absalom ataovy mamo daholo le la rehetra eo zay ty fa rehefa mamo daholo izy amizay Absalom vono amizay zala vono daholo zanak'alany Davidy de mivono manokana ihany ko tao anatin'izay izy aminao de nanino ny Absalom tsoka izy de rehefa aveo tatyarina notoy tantara de fantatsika tsara fa Davida tiana sitana zanany de nandray ny zanany fa rehefa noty Davidy Absalom de tonga amizay hoe isa nanokana ny dady sandrikely isa nanokana ny dady sandrikely izy sandrikely i Absalom nanokana ny dada izy nanokana ny dada teo fanjakana de hitanareo fianana vina maratra de maneno mifandratra ny faneritsika zay rehetrarehetra nitady saiko zay tapahana amin'ny anarany izy de teny isika na hoe maneno Jehovah finjeo te zay nitaosika sitramandiamanitro sitrama ty rake ay efa le marary amin'ny tongotro fa teneny ty le marary aiza le marary fiainanao mivato ve samy fiainanao
fitaizanao zanakao, samy fifandraisanao amin'ny paitapo aminao, samy fifandraisanao amin'ny ray aman-dreninao, samy fifandraisanao hoe fianakavianao, fianakavianao, samy fifandraisanao amin'ny olontianao. Inona le tena karazana atao anatinao? Fa teneny tomposotrano ao dia vonjeo ao dia fa natolava Jesosy tety dia izao fanahinjoma tompo mato naniraka itony teny somahafaly izy anasitana mitombotombo fo ary anafaka ny olona ao ny fahabato telo miasan'i Jesosy amonjy fa belibely olona voavonjy fa mbola maratra fa natolava Jesosy koa dia neny anasika fa mety efa manana Jesosy ny olona anankiray fa mbola maniny izy eo tsenany maratra fa tiany Jesosy ataona tsy hoe pardonné fotsiny fa mbola maniny jigry sika fa misy olona tena kristiana fa masika teny efa olona amin'ny tompo fa masika manao foana satria vokatry le ratra hoany tsy ampy hoe pardonné fa mila jerienao fa natolava Jesosy dia aniny anafa raha zaka manafaka anao dia afaka toa fa tsy hoe saiko zany mihitsy fa zao miverena mitady dia afaka mitsinjo zavaka mapady dia mahavery vaovao dia manga ny saka fianakaviana satria verena mitady samy manadada rehefa dada iraisatsika raiko zay ny anaty verena amin'Andriamanitra mandritra an'izao séminaire zao dia afaka hitsinjo zavaka mampana sambatra ianao raha mbola tsy manambady mandrea zao fampianana zao satria olona sitana mety ao am-panambadiana tena fitahina ho an'ny fiainam-pianakaviana ho an'izay zanaka verina mitady fa afaka mitsinjo zanaka mabary dia mahazo ihany vaovao satria rehefa milatsaka ao antsika ny fanan'Andriamanitra mpanasika dia mamehery Jesosy ka natsio fa zany olona ianao manana ihany vaovao hiatrianao ny fiainana tsy lazarosy nampitsoin'Andriamanitra tenybony avy avy fa mitoerana lazarosy any asana fa zakaio sy ny tenybony avy avy anjely ho anao ihany koa raisoanao zany afatsy zany dia mitenenandray manao hoe Jehovah ao fijeo tena fa ianao no fidera vavaksika zany le fanirianay tompo dia mba hositranonao mba ho atsanganao mba homenao fifaliana amin'ny androm-pahavelomanay sitrano zay fa samy manana no mety ratra anay zay mety misy olona efa ela miainany ratra ary misy olona tena mbola ao anatin'ny ratra ankehitriny fa zay mangataka fanasitranana aminao dia mety ezamagy azy fa tsy ny salama mila mpanasitranao ianao fa ny marary ka zay rehetra miampisainanana ho aniny dia hitenenanao indray manao hoe atsio dia ho valeko ary seho zava-mahagaga zay samy fatany tsy takatra ny sainana
Andriamanitro tongavana sika, tongava montsy, tongava lava, ary tongava mpiasa ny fiainana tsirairay avy ho amin'ny fiaina tokantranonay mba hiainana amin'antony fiadanana miaraka aminao. Dia nao malala izay hitahita-ponay izay fanapahan-kevitra raisinay fa ny zavatra mifantatray tianao izahay dia nentinao teto satria misy filana manokana amin'ny fiainana. Da ndao nametrana itony izao fampianana izao mba tsy ho fahalalana manay fotsiny fa ho fampahirizana fananana fanazitranana anay ny fitonerana metahaka izao. Saotra Kristy tompony. Amen. Super
dia izay indray no fandarana isika samy isika ny arahanareo taminaminareo Camira Falmana tamin'ity ity. Mampanantenao fa amin'ny fandarantsika manaraka dia mbola toizantsika fanarana izay ronapeo ny seminaire ny ratra anaty izay. Dia mananteny isika fa amin'ny alalan'ny fandarana tahaka izao dia afaka mamangy antsika ny tompo. Manasitrana antsika ny tompo. Ary rehefa sitrana isika ihany koa dia antsoin'ny tompo mba hitondra fanasitranana ho an'ny olona manodidina antsika ihany koa. Dia manasanao hatrany amin'ny herinay no toy izao ndraika mbola sitrapon'ny tompo no arahantsika ny toy izay seminaire ny ratra anaty izay. Fiadanan'ny tompo amintsika tsirairay avy. Fandarana isika samy isika. Fandarana vokarintsika samy tanora ary natao hifampitaizantsika samy tanora. Fandarana isika samy isika iresahana manokana ny zava-misy eo amin'ny fiainantsika mba ahatonga antsika aharitra sy hivelatra amin'ny fanarana ny tompo. Arahinao isaky ny sabotsy arivo eto amin'ity onjam-peo maminao ity.